Natolotry ny Radio Don Bosco ho anao. Tsy ny tsy hamono. Nosoratan'i Elysée Romuald. Holalaovin'i Sinez, Rakoto, Ioly miaraka amin'i Faly sy Iony. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa. Eh, dada! Ahoana letsy e? Andraso kely nefa somary nisaritaka kely ny feon'ity kitay entiko ity nefa za te resadresaka mafy amin'i dada mihitsy ko. Haingana lahy e. Ory ity ry Mahery a. Itsika sy ialahy nefa mifampiresaka foana ka inona indray no tian'i lahatongavana amin'izany e? Resaka anie ity izay vitantsika avy tany an-tsaha izay e. Izao efa akaiky ho tonga eto an-tanàna vao mbola hum Sa resaka hafa mihitsy kosa ny an'i lahy Mahery e? Andraso kely ry dada fa efa ho vita ity a. Hay ve? Andraso. Zay. Hum. Ahoana ary? Ah, zao e. Tsy izany mantsy ry dada fa raha andrasako tonga any an-trano ilay izy a, dia mety tsy ho voaresaka mihitsy satria samy variana amin'ny raharaha madinika eo tsika e. Izay kosa aloha e. Sady dada koa mety mba hitsotsotra hiala sasatra kely sy hihaino radio na koa hoe tsy haiko e, andeha hiresadresaka amin'ny namana any ka lasa. Aa, lazao izay resaka tian'i Lala lazaina fa efa tsindrin-taona be ny any aloha ity a. Ah, ahoana tokoa moa ilay izy? Hmm. Inona moa? Ah, zany ry dada fa miasa loha mihitsy ange izao e. Fa inona ity mampiasa loha an'lah ry Mahery a? Inona moa fa tsy ny momba ny fianarako re e. Mhm. Afa hono a? Hmm. Misy olana goavana be angaha izany sa ahoana marina tokoa moa no tokony hainan'lah tamin'le fanadinana nataon'lah farany teo aloha e? Ka eo indrindra tsika izao ry dada, eo mihitsy izao. Tena tsy misy fanantenana mihitsy ve sa aiza ho aiza ny tena mampiasa ny loha sy mahalasa saina an'lah io e? Ambarao amin'izay tian'lah lazaina dia hita izay azonay atao e! Tonga dia mpitsiro ny voamasony lesy fa aza dia lava fampidiran-dresaka eo lah a! Eny e! Ndreo tonga amin'ilay ahian'lah hoe ho tonga any an-trano ihany tsika ka tsy ho voaresaka eo indray. Eny e! Mety ho afaka hiresaka ihany ange tsika rehefa tonga any an-trano e! Ohatran'ireny fanaontsika ireny ihany lesy e! Ka inona anefa no olana e? Ah, zao e! Le fanadinana aloha ry dada tena tsy hitako izay mba moramora atao a. Izany ve? Ny taranja rehetra mihitsy io a. Mhm. Tsy azoko sary an-tsaina mihitsy izay mety ho vokany fa dia miandry izay hipoahana eto tsika mianakaviko. Ka inona moa lesy no azo atao a? Toy ny mason-dRakibo ny voa tony ka miandry izay ora sy fotoana hipoahana e. Mhm. Fa ty koa no tena tiako anontaniana an'i dada e. Eh, hoe ahoana ry ty? Hoe raha afaka amin'iny fanadinana iny aho ve ry dada mety mbola afaka manantena hoe mbola ho vitanareo ve ny hanohana ny fianarako sa tsy maintsy hijanona amin'izay aho ka an? Eny e, marina aloha ny an'lahy e. Fa zao ry Mahery a. Hmm. Mivavaha mafy foana aloha ialahy mba ho afaka amin'iny fanadinana iny. Fa tsy very maina ny ezaka nataon'lah raha matoky an'Andriamanitra ialahy. Ray aloha izay. Hmm. Ary ny amin'ny resaka ialahy teo indray a. Hmm. Aza dia mbola miroro saina amin'izany aloha fa mbola eto izay mivady a. Ho vonona hanohana an'lah hatramin'ny farany. Sady raha sanatria ka misy lesy tsy fahavitanay amin'izay fianaran'lah dia tsy maintsy milaza mialoha ihany izay a. Miteny tsotra fotsiny izay hoe hatreto anaka ny vitanay ka dia mifona aminao izay ary ampiasao izay kely azo ananana. Eh, tsy maintsy miteny an'lah mialoha foana izay amin'ny fotoana lava be mba tsy hanampoka an'lah mihitsy e. Eny e, marina aloha izany fa za ange ry dada efa mba mivavaka andro aman'alina ihany mba hoe ahavokatra tsara iny zavatra iny e. Izay kosa aloha e. Eny e, dia mankasitraka ny fanohanana ataonareo koa fa tena manana ray aman-dreny tokoa manana anareo e. Tsy za mantsy no fatra-piahiahy fa ny fahasahiranantsika no ohatran'ny hitako hoe mety tsy hahavitako manohy azy intsony e. Aa, raha izao fari-pananantsika izao aloha an, dia tsy misy tena hoe azo antenaina hatohanana fianarana izany e. Fa ny fifikirana amin'Andriamanitra no tena herintsika re ty e. Izany no ahitana vahaolana foana amin'ireny tetezambe mila handatsaka antsika ireny. Raha tsy izany, tsy efa ela ialahy no tsy nianatra intsony. Izao ry Mahery an. Mahereza fa mbola misy telo taona be zao nge ity ny eo amin'ny lycée e. Irariana mba ho afaka fotsiny aloha ialahy amin'ity taona ity. Hum, ny tena marina izany ry dada fa tsika moa te efa tonga sady ka manaraka indray tohizana ny resaka. Za aloha vatany vao tonga avy eo dia hamahana ny vorona sy hanampy an'i neny hikarakara ny an-dakozia ao e, zay no ataoko. Ah, eny ary e, sady mbola azontsika sy ialahy resahana amin-drenin'lah koa anie izany e. Marina izany e. Hono ary neny e. Mhm. Maninona hoa tsika raha tonga dia matory fotsiny rehefa avy mihinana an'ity mangahazo ity fa tsy mahandro vary intsony e. Sady efa malahelo azy ange ny fandrianako ao e. Aiza kosa re ry Mahery a. Izany ka. Dia tsy hahandro vary ve? Ah, tsy raha fahasahiranana be manao ahoana ka. Tsy misy aza mahalany fanahy ko mainka fa isika mbola misy kely tokony ho azo atokona indray ve no ilaozana mandry fotsy? Hum. Ka tsy efa sakafo ve izao hanin-kotrana be izao ry Neny a? Hum. Asa aloha izay ifanarahanareo mianaka eo fa za aloha tsy maka sarotra e! Mety amiko daholo izay miainga eo. Amin'ny atoandro ihany no sarotiny fa tsy maintsy misy an'io madinidiny be io ko. Hita ho ary dadako. Izany ko. Aleo rangaha izay no atao e. Asa raha mazoto neny fa na dia izany aza ny kibonay anie mbola mahalany foana e. Ianareo izany koa ange ka mampiomehy ahy e. Ka marina izany. Aa, andany nareo raha andeha hatory avy eo fa za tsy maintsy hiandry vary masaka foana. Avelao koa ange ny anjaranareo e. Hum, dia avelao ho lanin'ny saka eo ny anjara laokanareo sady trondro tilapia anie ny laoka ao e. Taolany sisa no voataninareo raha maraina raha mitamatama eo. Tena henjana be marina raha tratra ohatran'ny indray andro iny ny ahy a. Ah, eto aty tonga dia haniko ny anjara laokako dia vary sisa no haniko raha maraina e. Mba oviana koa no nisy nanao an'izany e. Ah, ka amin'izay kosa ialahy amin'le mby amin'le fitenin'ny olona manao hoe Eh. koto kely nangala-doaka ka vary sisa no ampanarahana. Ah, fa izao e. Ka tsy tadidinareo koa ve moa le olona nidodododo nitady siramamy e? Hoe atao inona siramamy hozy ny olona? Afangaroko kafe hozy izy. Nony nihazona anefa ilay siramamy, tonga dia narapany. Fa angaha tsy afangaroko kafe indray ilay siramamy nangatahanao teo hozy ny olona? Hoy ilay mpanome siramamy izany. Ie, afangaroko mihitsy ka. Ka aiza ary izay kafe anao eo? Ka efa nisotroako tany an-trano anie ilay kafe mafaitra be hozy izy ka ao an-kiboko ao ihany no mifangaro e. Dia nidanàka fotsiny ilay mpanome siramamy. Tahaka izay tsy nomeko raha tsy efa hitako teo ilay kafe. Inona tsony moa? Efa lany ny kipikipy zato vao tonga ny voro-tsaradia e! Fa ny nahafahafa azy dia izy nanao toy ny saka nangala-trena ka ny hena very tsy dia maninona fa izy midingin-drambo no tsy laitra ry reto a! Dia ilay ramatoa nanome siramamy indray no nataony hoe Siramamin'adala hono any manam-panahy. Zany ve tsy hafahafa toa vozon'akoho e? Oh rainy a! Ahoana tsara hoa ny nandaminantsika io fety karakaraintsika rahampitso io? Iza avy no antsoina? Toa. Ah, oh ramatoa Rosette ô, aza maka sarotra amin'izany ianao fa atao tsotsotra fotsiny io e. Mba hafaliam-pontsika tamin'ny fahafahan'ny zanatsika fanadinana fotsiny anie io e. Fahaizana mifaly no zava-dehibe fa tsy inona akory e. Ny olona tena manan-karena indrindra anie dia ny olona mahay mifaly amin'izay ananany e. Sa hono izy ianao ka? Hay! Ny sakafo izany dia ireo efa nomaniko ireo ihany e. Kosaiko. Ary ahoana ny zava-maneno? Sa halana amin'ny vava fotsiny? Aa, io antsika io ihany aloha no adobodoboko eo dia ahetsiketsika eo ny loson'ny faladia ramatoa ity dia izay ah. Ary hono a, efa mba nampahafantarinao an'i Mahery ve ny fisian'ity zavatra ity Rakoto a? Sa atao tsy ampoiziny ve? Aa, mbola tsy nolazaiko taminy aloha. Ohatray. Ka tokony hampimanina ihany izy fa izy anie no tompom-pety e. Isika mpikarakara fotsiny ko. Dia hono ahy, ianao ve tsy mahatsikaritra hoe ohatry ny tsy dia faly izany izy fa tsy haiko izay ilazana azy e. Sa tsy mahay maneho hafaliana? An? Ka mety izay angamba hoa fa ohatry ny lasalasa saina marina izany izy indraindray ko. Tsy toy ny olona rehetra hoe mba taitaitra sy mientanentana be fa afa-panadinana. Avy mihitsy ny lanitra ka tsy tratry indraindray ho an'ny sasany. Tena faly aho amin'izao fahafahako bakalorea izao ka. Tena tokony hifaly be aho fa Ohatran'ny tsy hitako izany izay hanehoako azy. Ny ahy koa moa ity asa aloha no nataoko betsaka dia lasa ohatran'ny tsy mandeha amin'izay laoniny izany ny zavatra tokony hataoko. Tamin'izaho afaka BEPC ary mbola hitako hoe nahay nifaly kokoa sady tsy dia niasa aloha be loatra ohatr'izao iainako izao. Tamin'iny rehefa mbola nampanantena dada hoe mbola hanohana ny fianarako anatin'ny telo taona dia Nisava avy hatrany ny rahona nandrakotra ny eritreritro tsy hifaly. Amin'ity nefa ohatran'ny tsy sahako intsony ny hiteny hoe mbola vonona ve nareo? Aleo hoe vinavinaina izay mety ho asa ataoko raha tsy tafiditra mianatra tokoa. Hum. Tena maniry mafy ny mbola hianatra aho izany ka. Sady mbola tanora kely ity koa ve dia hiasa sahady e? Inona koa moa izay hoe ho tafiditra mianatra eo fa tsy maintsy izay aloha ny lalana e. Zanak'omby mifatotra ialahy ry Mahery ka izay takatry ny tady ihany no anaranam-po a. Hay, variana be aho mieritreritra an'izany nefa tsy fotoanan'izany izao fa aleo hiara-paly amin-dry dada sy neny sy ny fianakaviana fa izaho ange no aton'izao fifaliana izao e. Jereo anie reto izy e! Vonombonona tsara ery i Fety. Ô Rainy a! Atombohy amin'izay fa efa tonga daholo ve fa ny olana antsointsika e! Marina tokoa izany. Eny ary tompoko ô! Azafady e! Manao azafady amintsika rehetra fa somary hiteny kely eto imasonareo ny tenako amin'izao fahavoizantsika rehetra izao e! Dia tsy iza moa fa ny fianakaviana, ny zanaka, ny mpifanolo-bodirindrina, ny tapaka sy namana, ny mpiara-monina. Dia isika rehetra havana tsy mifankafoy e! Maro moa nareo no nantsoina fa reo tsika no tonga. Maro no nasaina fa reto manatrika reto tsika no mba hiamboho mahefa hatreha mahavita ka dia mankasitraka indrindra e! Ary vary sy rano tokoa tsika ka atsaha tsy mifandao a, atanàna tsy mifanary. Toy ny tafika andrefa tanàna tokoa ny anton'izao zavatra izao ka sady hitan'ny maso no ren'ny sofina dia ny fahafahan'ny mahery zanakay fanadinana bakalorea e! Mitady tompo ka sendra vato, mitady zaza ka tera-dahy. Naniry ny mba hahomby ka tsara ny valim-panadinana. Ka dia Andriamanitra no isaorantsika voalohany amin'izany satria ny fahasoavany naha toy izao antsika e! Manaraka izany ry olona dia mankasitraka antsika rehetra tonga namaly ny antso fa tsy nataonareo kopa-damba anaty zavona hono izahay ka manao izay tsy ifankahitana, tsy nataonareo toy ny antso ambodimbiana ka manao izay tsy fandrenesana fa tonga nareo e! Tsy ho toy ny salamanga mandihy irery izahay eto anio ka mitehaka tsy misy mpandihy, mandihy tsy misy fitehaka fa Misy mpanotrona tokoa anareo ka henik'ady isika rehetra e! Ka ho mariky ny hafaliana sady ho fiarahabana ny lasam-panadinana dia manolotra an'ireto zavatra kely mba takatray ho ilay nahandro takatra izay e! Ka mirary fety sambatra ho antsika rehetra e! E! Dia irariana mba ho mametralo ny fiarahantsika e! Irariana koa mba ho lasa lavitra daholo ny zanatsika rehetra e! Dia hanombo mari-tanana ny aloha raha ny avy afara e! Mankasitraka antsika rehetra dia mankatelina tompoko ô! Dia manao avy sambatra e! Tena lasa tokoa marina. Misaotra an'Andriamanitra aloha e. Tena tsy nampoiziko mihitsy hoe ho lasa ohatr'izao. Andeha hanohy ny fianarako indray. Tena tsy nampoiziko mihitsy hoe ho lasa ohatr'izao aho. Andeha hanohy ny fianarako indray. Hum, mahay zavatra Andriamanitra ka. Andeha hianatra any Antananarivo ianao ry Mahery. Dia inona re no miandry ahy any? Ho hitako ve izany tanindrazanay tenenin'i Dada izany? Araka ny filazan'i Dada mantsy dia hoe avy ety hozy izy izahay fa efa taonany maro no nialana tety. Dia mbola ho hitako ve ireo havanay any? Asa! Hum. Aleo handeha fotsiny dia rehefa tonga any mahita azy e. Sady izany koa nge no laharam-pahamehana fa ny fianarana e. Za rahateo efa misy trano ivantanana dia ao aloha izany ko. Raha natsaka ny sendavany fotsiny ireny anatra sy torohevitra azo ireny. Tadidiko foana ny tenin'i Dada nanao hoe, Andeha letsy sery mahery a! Tandremo fa efa tsy tanin-tsinka intsony ny any fa tanin'olona. Ny fianarana atao no iasana aloha fa tsy zavatra hafa. Mahaiza mifandray amin'ny olona, mahaiza manaja olona, mba mailo tsara, mahaiza mitondra ny fiainana, tsy mirobaroba, sao dia sodokan'ny mipetra-drery dia hanao an'izay danin'ny kibo. Ataovy lavitra ny tanjona dia manàna tarigetram-piainana tsara. Hum. Tsy ho avelako raraka tany izany anatra izany ry dada sy neny fa teny natao ho an'ny manam-panahy ka ho rasiko aho. Ary Sitraka eto matory ka ho valiana rehefa mahatsiaro e. Allô? Hein, salama tsara ry dada. Manao anao daholo nareo any ka. Hay, tsara izany. Fa eh, hono ary dada, mba afaka mandefa saran-dalana ho avy eo nareo fa ohatran'ny te handeha hody kely aho mantsy ko. Eny e, izany mihitsy. Nivaly omaly ny fanadinanay dia andeha hody kely any an-tanàna aloha haka aina fa henjana be nge ny rotoroto aty e. Hay ve e, eh, afaka ka. Noheveriko hoe efa voalazako anie izy iny teo e. Tena vetivety aloha ity taona voalohany ity e. Eh, ka asa raha hanao akory io taona manaraka io fa efa tsinjoko sady hoe ady mafy indray no atrehanako. Ein, tena marina izany ry dada, fihafiana anie izay niainako izay e! Eny e, tsy maninona fa fihafiana ny fiainana fa tsy fitarainana e! Sady ny tena lehilahy koa anie velo-mianefitra e. Eh, misaotra mialoha ry dada. Eh, veloma amin-dry neny eo e, dia mirary soa. Eh, mandra-pihaona izany e. Ah, io kay le bandy malaza be ao am-pianarana tamin'ny taona voalohany iny. Iza moa ty anaran'i lery? Ah, zay ho tadidiko. Ramahery. Lolo rangaha ampiresahana kely e. Kaiza ry bainina? Dia ahoana l'ty Rajaky e? Hein? Sa tsy Zaky moa? Sa Oay! Ary tonga dia kobonareo kay ny anaran'le bandy Ramahery e? Tsika anie ndre mandeha fotsiny mihaona tonga dia vao lesy e. Tadidy hatramin'ny akanjo anaovana ko. Zany e! Ary aiza ialahy zany fa toa tsy taitra mihitsy? Ah, ho any am-pianarana ka. Tsy taitra tsy maika kanefa tsy tara lesy e. Sady aleo milamina dia misesy hozy izy le rafotsy be namonjy kermesy e. Marina lesy zany ry bainina a. Ka zao e. Ndao lahy raha hiaraka amiko e. Miakara. Lalana iraisana ihany lesy iny a. Aiza? Tsy quoi ve aloha zany e? Tsy quoi zany fa ndao rangahy. Ok ariko, ndao ary. Adiny firy ity ny fakany lany io rehefa mandeha tongotra ireny? Ah, io indray lesy arakaraky ny fahazotoana e. Vita antsasak'adiny ny ity io rehefa kamokamo e. Mila hoe ho adiny iray latsaka aza e. Azo 20 minitra rehefa mazoto. Hay ve lesy, ka raha izany aloha mandeha mafimafy ihany fa mihodina loatra ity lalana ity ko. Sady tsy misy lalana manivy ankoatra ny an'ny mpandeha tongotra anie rehefa mandeha amin'itony zavatra itony e. Ah, fa na izany aza milamina ihany lahy fa lahy tokana ange l'ty neny e. Hum. Ein tsy mbô dio nge l'ty hozy izy mibandy akamako izay e. Zany e. Misaotra indrindra rangahy, misaotra e. Ka raha izany maninona moa nareo raha mametraka kely hanamboarana ny rova e? Izay elah izay a. Ah, tsy misy fisaorana rangahy fa ny tokony nataon'ny bandy ihany ange no nataony e. Sa ahoana ozy elah? Ah, marina ange lesy izany e. Hmm. Ah, zay fa mandra-pihaona indray aloha e. Mahavità be amin'izay ketrika taony lany e. Ok lesy e, sûr ary aloha e. Ary tena bandy milay kay iny bandy iny e. Tena cool be lery. Tsy nahapoziko bandy ohatran'ireny mihitsy tamin'ny première année. Tena tokony nandeha tany amin'ireny zotram-piofanana nosafidian'i lery koa ny andeha tamin'ity fa amin'izay mantsy mba mahazo bandy akama vaovao. Mba misy akama baolina miara-mirivy indray e. Fa le daly iny ve nefa moa hanao amin'izany e? Ah, sady aloha rangaha tsy toa amin'izany aloha na dia lasa namana mafatra-po aza iny fa ohatran'ny milay le mahita an'i lery tsy mba mpirevy nefa cool be. Ah, tsy taona azy izany aho rangaha fa aleo andeha amin'izao fotsiny e. Sady mahafehy tena be le bandy iny a. Ireny angamba tena tsara anatra tany amin'ny ray aman-dreniny tany. Sa hoe toe-tsaina notefena tety fotsiny? Elah koa moa lesa razaky aza mandany rondoha amin'izany fa sy aleo aloha antsoy ny kalana rehetra mba handaminana an'le pro vaovao iny indray. Zay rangahy mety e. Eh, fa amin'ny firy aloha vao tapitra ity revy ity e, an? Kala narindra androany ohatran'ny tsy aritra be eto ah. Tena aleo marina rangahy aloha tsy maharitra be ny androany e. Izay mihitsy an. Sady mbola misy pro hitsena ny Rabaofy rahampitso maraina za koa mitapitapy. Raha makafoka maraina eo izay vao tena aleo. Aiza kosa e. Zany e. Tsy misy an'izany rangahy eo ah. Nareo nefa tsy manavao an'itony revy itony intsony e. Sady amin'ilay maivamaivana anie io sotroin-dry io e. Isipa anie arazaky e. Tsy mitovy vavony aminareo bandy a. Fa zao akia. Eh. Nahazo bandy akama vaovao milay be zay tsika. Bandy akama iza koa zany e? Dia avy aiza hono ka? Eny akaikinay eny izy akia no mipetraka. Mpiara-mianatra tamintsika tamin'ny première année ihany le dala. Aiza e? Fa zany hoe efa tsy miaraka amintsika intsony izy zao fa lalana hafa no misy azy dia tsika aty amin'ny tsy mahay maka aty no mivalona e. Sady toa mahafantatra an'i Rabainina anie lery izay e. Aiza? Izany e. Milay izany e. Ento miaraka amintsika rangahy izy mba ho hitanay e. Ohatran'ny hoe entana vaovao be izany koa ka hoe tiana ho hita sahady. Mampiomehy ahy koa izany a. Sady ohatran'ny tsy tadidiko anie izy izany fa aleo rehefa mihaona dia ho hita eo e. Izy kosa aloha. Tsy ho taomintsika mirevy be fa aleo namana eny am-pianarana ihany dia rehefa mitsangatsangana sy izay revy milay rehetra ireny ihany vao taomina e. Sady tsy ho azonao amin'izany koa ny ray mahery fa filao tsara aloha ny eritreritra. Mba tena cool tsara nefa ve aloha izany bandy izany e? Eny hoa aza manandry. Tena tsy mba nampoiziko namana mahafatrapo tahaka ireny Razakiny hatramin'izay fa dia noheveriko hoe bandy tsy miraharaha olona sy tsy mivaky loha amin'izay zana-bahoaka melona ambany masony. Hatrizay naha-mpinamana anay roalahy izay dia tena efa betsaka ihany izay fanampiana nomeny ahy izay ka. Na ara-kevitra madinidinika io na lafiny ara-bola ihany koa. Ny maro tsy voatanisa e. Nahafahako nifandray amin'ny olona maro ihany koa etsy andaniny, ankoatra an'ireny hoe mpiara-mirevirevy aminy ireny. Tsy mahagaga sady tsy dia nampoiziko ihany koa aloha e. Ary dia tena vitany tokoa ange ny tsy mitaona sy mandresy lahatra hanaraka ny tena ditra maha izy azy e. Hum. Misaotra an'Andriamanitra aloha fa sady mbola mahavita tsakany sy andavany ny fianarana ataoko no salama tsara ihany koa e. Enga anie ka ny tsara hatrany no hiseho. Efa nahavita roa taona aho izay. Mbola mandeha tsara sady maharaka tsara ny fianarako aho. Ahoana tsara ny fandaharam-potoanana anareo lahy amin'ny sabotsy izao fa efa raikitra anie fitsangatsanganana ataonay iny e! Tena tsy handeha ve nareo? Dia ahoana ity izany Razaki a? Tena ohatran'ny tsy hita le tiany atao amin'izany e. Nareo kosa rangaha. Fa ahoana e? Mba mandehana moa fa tsy angaha moa dia tena tsy azo ialana mihitsy izany ketrika any e. Eny hoa. Dia avela andeha irery indray izany ny sipa? Aleo rangaha izao no atao. Andeha mifasana SMS ndry hariva dia ho hita eo ihany hoe ho afaka izay na tsia. Izay mety? Hay, misaotra betsaka mialoha re ry bainina isany a. Tsy hoe andeha irery moa izaho fa maromaro ihany izahay fa aleo kosa aloha mba misy anareo e. Inona fotsiny no mampinamana antsika? Aleo rangaha izay no atao e. Hifandamina kely tsika mitsam sa hono ry izy ialahy? Mety izay. Eh, sady nareo koa anie raha mba mandeha dia izaho no miantoka ny lany rehetra e. Ankoatra ny lamba anaovanareo a. Tena tsisy ohatr'izany intsony rangaha fa aleo alamintsika ny fotoanantsika dia ho hita eo ary izay lesy e. Izay ary aloha fa eto angamba ny tsotsorimamby hisarahana androany e. Izaho tsy maintsy mivily miankavia eto dia tonga dia any an-trano. Soava mandeha nareo e. Lasa a! Okay rangaha. Fa nahoana moa tsika no tsy handeha ry Mahery e? Mba fampiresahana fotsiny nge ireny nataoko ireny e. Ay akory no hahita ho le bandy akamako izay ity e. Ny fahafinaretana ho azo. Ok lesy bainina. Aleo za no handefa mesaka any aminy rahariva ary e. Soa ihany lesy fa tsy raikitra le fotoana saika vonjenay amin'ny sabotsy iny fa eny e. Misy ihany ny tokony atao amin'io fa azo ampandeferina lesy e. Aleo koa lesy mba mandeha manala azy kely kosa aloha. Ka mety mihitsy raha ialahy no mandefa an'ilay message any e, tsy efa any moa izany ny numéro-ny? Ein, efa ela be no aty amiko ka. Ary za marina mieritreritra hoe. Ahoana lty? Hum? Hoe ahoana e? Ah, henoin'lah tsara aloha. Ein. Sao dia mba metimety aminareo aloha iny sipa iny e. Hum? Sady tena beau couple tsara mihitsy mantsy nareo mitsam. Fa ahoana aloha lty e? Hum? Nga izy iny mbola sila-batana ka. Aza matory ialahy fa mbola mandeha ila iny. Aiza? Zany e! Hum. Ary ohatran'ny hevitra mety ihany letsy zany a. Fa angaha sao dia tokony nareo ary no any ry bainina fa tsy izay kosa an! Asako! Ahoana ry ty e? Tahaka izay lesy efa masaka sy voaroso ny vary raha izahay no tandrify ny lakozia. Matoa niteny an'izany amin'lah, elah zany no tandrify azy. Raha mety amin'lah moa sady toa ohatran'ny mangalangala-pijery any aminareo izany foana ange izy iny e. Sao dia mba fomba maso fotsiny letsy ireny fa tsy hoe misy inona akory e. Eny e, tsy za moa no hanao vato manoro iny eto fa fahasoavana hiditra izany raha raikitra fa aleo amin'ny manaraka mahita azy lesy e. Tena misaotra betsaka ry reto fa tena nahafinaritra ny fitsangatsanganana androany e. Tena nahafinaritra ka. Ah, ianao no isaorana ko. Tena afa-po nge izao ny bandy tamin'ny hetsika rehetra teny ireny e. Indrindra ny filomanosana, ny sakafo, sy ny sisa e. Izany nge ka tena fialam-boly e. Eh, sady raha tsy ianao marina no... Ay, sady raha tsy ianao marina ry Mahery dia tsy nahay nilomano mihitsy aho a. Tena tsy namelanao mihitsy aho raha tsy nilomano. Nefa izaho tena vato alatsaka mihitsy rehefa anaty rano lalina ohatr'ireny taloha. Misaotra e! Hum, tsy misy tokony hisaorana izany akia. Ohatr'izany ange rehefa mifampizara fahafinaretana e. Ianao manome fahafaham-po anay, ho an'ny namanao, ho an'ny rehetra, dia izay koa mba manao izay azonao ataoko. Marina izany Bainina. Ok. Ary toa tsy miteny hoa Radraky izany e. Sa hay ve, hay kay izy ity mihaino écouteur ka. Dia gaga ianao. Ary aleo koa io rangahy tsy haheno resaka eo a. Fa hono ary Mahery, ianao angaha moa mba manao Facebook e? Iza ny anaranao any? Eh, manao tokoa aho ka. Eh, Maherinary no anarako any. Fa izany hoe tsy dia hita matetika fa hainao ihany ity fianarana ity ko. Henjana be. Ny connexion koa vidiana lafo e. Hain-dry ihany e. Hein, Narindra Bloom ny anarako any e, dia mba andefaso message any rangaha. Any tsika misera e, sa ahoana? Fa ahoana marina moa? Maninona no misy an'izany Nary izany ny anaranao any nefa toa tsy misy azany akory ny tena anaranao raha tsy diso aho a. Io ve? Anarana foronina fotsiny io e. Razakiny namorona an'io tamin'izay nanokatra compte Facebook. Hay ve? Eny e, misy fifandrifian-javatra ihany koa fa i Nary koa nge no anaram-bositra nanaovan'ny zalahy tany aminay e. Tia mitantara zavatra hono dia nataon-dry zalahy narrateur dia raikitra an'io e. Io hoe Nary io dia soloina i fotsiny ny a amin'ny ry amin'ny farany. Milay kosa izany ko. Ary raha tohizana hoe rindry io dia alana fotsiny ny air ao anatiny e. Ohatran'ny mety e. Mety tsara mihitsy izany ka. En couple moa no ohatr'izany e. Ie, zay. Ahoana koa ary izany? Misy heviny ve izany sangisangin'ny rindry izany e? Hum, mila mihetsika ialahy Ramahery a. Oay, ary toa lasa variana tampoka teo ianao e. Ah, ah, tonga sahady kay tsika ity ko. Ao rangamba eto kely ery ambony ery ity moto-nareo ity sa ve aa aloha hein? Ah, eto fa tsy koa lesy izany e. Mbola miantoka ny tobin-tsolika. Sa ahoana ozy elah? Eny e, marina izany. Vazivazy letsy ray lalana fa... Hoe ahoana? Tsy handeha aho io fa haka sary kely eto fotsiny mba atao PDP a. Hay tokoa. Andao ary. Sady ato misy fakan-tsary mandamina be ry bainina. Tairo ary e. Pio amin'izay fa lany manja e. Tairo. Calmos ialahy. Fa ahoana letsy e? Aza dia taitaitra na dodona foana fa ny zavatra tsara miandry fotoana lesy a. Zay ny filazan'ny mpanakanto. Calme fotsiny lahy. Jere, tsy misy ohatran'izany raha mbola sary. Fa ahoana aloha ity ry Mahery? Hmm? Ialahy marina aho tato ato ohatran'ny lasa misera be izany e. Kozy ve ity? Eh, misy ketrika atao nga sa toa hitako ao anaty FB ao foana mantsy ialahy. Miditra hitako ao ialahy, mivoaka mbola ao foana ialahy. Dia eo aho hoe tamana ny akamako izany e. Aiza kosa lesy e. Izany ko. Mba mitsiditsidika kosa fa tsy miaritra be izany lesy e. Izany e. Eny e. Tato ato aloha somary ohatran'ny nisera tao anaty fotoana lavalava kely mihitsy e. Tsy misy ketrika letsy fa mba mandefa hafatra ho an'ny akama fotsiny dia manely zavatra ao dia izay aho. Marina lesy izany e. Tena misaotra betsaka rangahy namaly ny fanasana. Akamako be nge ireny olona ireny e. Ah, tsy fisaorana akia. Ndray. Za akia mampinamana e. Marina izany lesy e. Dora kely anao. Marina izany. Io ny 500 ny lahy. Oh, kaiks. Eh, raha tsy mandeha anie ialahy dia za irery no nody avy tany namakivaky an'iny lalan-tsarotra be iny e. Eh, fa olo aloha e. Eh. Tena mpiara-mianatra tamin'ny dadanareo tokoa ve ny dadan'ny ankizy nanao fety fanasana antsika iny sa hoe izy e? Eh, sady mpiara-mianatra no mpinamana tsy mifankafoy e. Ah. Tantara mitohy ny azy ireo fa ny finamanana tany am-pianarana eh, sady mifanakaiky toerana iasana rahateo. Ay, milay kosa izany. Fa ahoana aloha tsika ity eh? Ahoana amin'ny ahoana e? Ka aiza no hody e? Hein? Ny andro ity a, efa tsy alina be intsony fa efa adiny vitsy sisa dia ho maraina. Any amiko ve no hody sa any amin-dry aloha e? Any amiko rangaha, tranonareo koa ohatran'ny mbola lavitra be ko. Tena mamy be mihitsy ry Narindra izany. Za koa ity mba efa en réseau koa ka. Dia aiza koa izay lavitra eo raha ny tranoko fa ny tranony ary no tena lavitra raha vetiko. Fiara koa tsy misy azo andehanana f'efa matory daholo angamba sady tsisy saran-dalana koa aty amiko na misy mitondra aza. Asa raha mety hisy any amin'ny Narindra any. Tsy hitako koa izay antony nodiana teo fa maninona moa raha niandry maraina tany e? Ss. Fety mbola milamina be iny ve rangaha? Ss. Tsy koa rangaha zany a, aleo any de ho hita eo izay atao a. Tsy efa akaiky ho tonga ve tsika izany ry Baina a? Ay vao kely sisa ka. Ay ve. Aiza koa izay kely sisa io fa ny trano aza mbola tsy hita tsinjoko eo ry. Okay e, milamina izany. Ary tsy lovy eny aloha ny lalana fa efa mivily aty amin'ny tsy mahay maka anie tsika izany e. Ah, sao dia misy alika masiaka marina aloha aminareo e. Za mantsy mbola tsy taty fa karazan'ny nitazan-davitra fotsiny le niandry anao tamin'le indray andro iny ko hum. Misy fa ao an-tokotanin-dRabainina sy Rabofy any no misy azy e. Ny tranoko anie mitanilahy mitokana kely ery atsimo ery e. Ay ok ary, kadao ary e. Ndao ary e. Tonga tsika. Sao dia taraiky aina ary ny fanalahidintsika? Hay le ty e. Tsy maintsy vakiana ange ity raha vao izany e. Aiza kosa e. Eto aty rangahy hikarohako azy e. Eh. Tato anaty paosy moa no nataonao ilay izy sa... Hay ve? Tsia! Hay kay tsy avozonako ity ilay izy. Gaga. Tsia rangahy ilay izy a. Hmm, tonga dia efa hay fa za mbola hivoaka kely ato. Ao, tonga dia matoria ao e. Eto izany. Aleo atory fa manery be izany torimaso izany. Asa ny ampitso. Malalaka kosa ity fandriana ny narindra ity a. Za kosa aloha tsy hatory eo ambany eo e. Sady tsy hiakatra any ambony superposé ihany koa fa tsy milay. Eto rangahy dia efa izy a. Fa, fa, fa amin'ny firy izao? Amin'ny sivy maraina e. Ahoana, afa-tory tsara? Ohatran'ny mbola tsy afaka ko. Ah, andao rangahy mbola hatory e, an? Tena mbola tsy afa-tory marina anie za zany e. Ka zay io ah. Ahoana? Hmm? Fa tamin'ny firy moa tsika zany no natory e? Ah, aleoko aloha handeha andro mihitsy aho dia avy eo miverina matory raha mbola mazoto ka. Eo foana aloha ianao ah. Eh, ok, ndao ary e. Tsy hay intsony hoe ohatry ny ahoana marina moa izany ny fahatoriana teto alina e. Fandriana iray, lamba iray, olona samy mamo. Narindra tsy niakatra tany ambony. Taritary ity ka tantara. Tena efa mazava be marina ity andro ity vao taitra a. Inona re ny tsara atao amin'izao e? Aleo aloha hikitrika akaly hampodiana aina fa tsy lasa ity ka. Tena makafoka be aho zany. Le revy maly koa moa tena henjana be. Tsy nahamela an-dry zalahy mihitsy aho raha tsy lany tolona. Zao ve rangahy vao naharay message avy any amin'ny Narindra? Ao io vakiana. Tongava rangahy hiaraka amiko a, andeha hamonjy fetin'ny namako izay a. Etsy akaiky kely etsy. Sy ny aleo kely aho rehefa afaka ianao. Ahoana koa ny ary izany e? Ny telefaonina ohatran'ny nandeha foana hatry ny omaly nefa ity izao vao voaraiko. Eny e, toa tsy naninona ahy fa afaka namonjy an'iny anay tamin'ny alina iny ihany aho. Asa izy irery izany izao no nandeha tany amin'ny namany tany sa nahita namana hafa? Tokony Ramahery rangahy no niteneniny tany e. Ah, hitako ny hevitra. Aleo mandeha any dia any miketrika zavatra analana makafoka. Mety mba ao anatin'ny tsara koa le iny amin'izao ka. Dia miara-manala makafoka e. Raikitra izany. Ah, aleo avoaka haingana ny moto ka. Sa ve... Aleo rangahy mandeha tongotra. Kamo be any. Zay, dia vita sahady. Ha, ary tafandry indray nga ty. Aleo aloha andrahoako ireto paty matsiro ireto hanalana makafoka avy eo e. Ary aleo arotsako daholo ireto rehetra ireto. Rehefa masaka ity vao tairina indray Mahery. Aleo izy hivalapatra tory tsara fa tena mba mamo marina izy tamin'ny alina izay a. Izy rahateo tsy zatra mamy raha ny fahitako azy ko. Fa maharaka revy ihany izy a. Jereo anie ity fatoriny a. Narindra a! Ody e! Aiza ary Narindra a? Ah, iza ary izany? Jackie ve sa... Ah, izy angamba. Midira rangaha! Ah, misaotra e! Za ary ohatran'ny efa tonga dia tafiditra ko. Oay! Ary toa misy bandy matory. Sambany indray vao nahitako an'izao ato amin'i Narindra. Ah, dia ahoana ary Narindra, eh, inona ny ketrika ato? Tsisy raha. Ok aloha rangaha, mahazoa toerana nareo fa za mbola hiketrika an'ireto patipaty ireto ato an-dakozia ato. Ah, mazotoa aza e. Eh. Izay mihitsy nge zao ny anton-diako io e. Saika mba hiketrika koa fa tena kamo be dia naka aty. Sa tamin'ny maraina teo vao voaraiko le message-nao iny. Eh, tena miala tsiny akia. Eh, reto mba atambaro amin'ny andrahonao ihany koa ny reto nentiko avy any reto. Atao daholo ve reto? Ohatry ny efa betsabetsaka ny efa saika natokoko ato a. Eny e, ao anaovako azy. Ataoko afa-po tsara ny mpanjifa androany a. Hay ve ka elahy ny hitako tamin'izaho vao tonga iny Ramahery e? Hmm. Tsy nahapoiziko an! Hoy aho hoe, Hmm. iza ary ity manao mody maty be ambony fandriana amin'ny andro atoandro be ity? Eh, Dia ahoana ity tsy makafoka? Ah, tsy dia makafoka be ka. Sady efa misy an'ity lasopy matsiro be ity dia mbola inona koa letsy e? He, aiza koa izay matsiro eo fa filaza masaka fotsiny Ah, izany. marina kosa izany rangahy. Raha mbola paty ve hisy hatsiro be ohatr'izao e? Ah, ah, ndao ry zareo hilalao daomy rehefa avy mikaly. Ataoko fa efa tsy misy te hatory intsony ngambany eto. Nareo ve hisy haharesy ahy raha resaka domy izany no atao e? Kilalao anay tany amin'ny tanàna ange lky io e. Ah, Raikitra lesy izany ah. Ndao e, za masa foana natao loka aza. Ndao tsy atao loka ary fa ze resy betsaka mividy tsakitsaky sy kitoza hirevena rariva e. Mbola misy anie ny entiko ato e. Ao, mipirina ao amin'ny fitoerana ao. Hay mbola hitohy izany ity revy ity. Hmm. Za kosa aloha tsy ho azonareo hividy an'izany zavatra izany e. Aleo hanao tsy resy mihitsy aho dia mihinana fotsiny. Sady tsy hisy vola koa nge aty e. Raha sanatria ka tratra dia narindra no ataoko mandony anahy. Sao dia mba tokony hody amin'izay raha ny bandy fa efa tena be izay vita izay e. Tsy leo an'ity dômy ity ve nareo a? Eny e, za aloha mbola mahita fafiny ihany sady miaraka amin'ireto rano ireto fa tena ao tsara. Ah, tokony hody amin'izay na dia izany aza e. Aiza hody sady ve izany ialahy a? Dia iza no natitra ny lany ka, an? Tsy ny efa alina ange ny andro e. Tsy moto, tsy fiara, tsy inona akoriny. Vetrako rangahy io na fa ohatran'ny tafidifiditra kely azy ah. Sady efa fandehanako nge ny amin'ny ora ohatran'izao e. Mbola vao ny fito latsaka lesy izao ry bainina a. Aleo ary tapesintsika daholo ireto sisa ireto dia mandeha nareo e, an? Sa ahoana? Ao fenoy ny vera dia lany ity. Ao. Zay! Mody nareo, za ve mba tafiditra ao anatin'izany e? Hum, ohatry ny tsy hody indray androany a. Aleo rangahy samy ato a. Ah, zay zareo. Lasa fa aleo tsy aterina fa lasa tsy mahalila lalana eo ny bandy e. Ndao ary e, ndao ary. Oay, Efa mazava be kay ity andro ity e. Hiditra kely ao anaty Facebook indray aloha fa rahampitso vao mianatra ko. Andro inona tokoa moa androany e? Hay alatsinainy ko. Mila tsy hahatsiaro daty sy andro intsony aho izany. Efa tamin'ny zoma maraina ange izany izany niala tato farany e. Ah! Io fa efa tafiditra ao koa Narindra. Efa misera vao maraina. Azo tohizana ny resaka rehetra tamin'ny sabotsy hariva ireny ary e. Hum, sady efa mandefa message ange izy izany e. Ao hoe jerena. Lava izany raha message ry olona. Hum, misaotra betsaka letsy fa nahafinaritra be daholo ny fiarahana tamin'lah. Nanomboka tamin'ny zoma ka hatramin'ny alahady maraina. Mba tena tia ahy tokoa ve ialahy io sa nasesiky ny hamamoana na hoe eritreritra sendra niserana fotsiny e? Za anefa tsoriko amin'lah fa tena lasa tia an'lah tanteraka. Eny e, efa nisy ihany aloha taloha fa tamin'iny vao tena nampifoha azy sady tonga dia raikitra avy hatrany. Malahelo anao aho. Aleo tonga dia valiana. Andraso. Za koa akia malala mba malahelo anao a. Ianao no tena isaorana. Manao inona izao ndry eo? Dia ho aiza avy eo? Zay. Andraso alefa amin'izay. Hum. Tena tsy nampoiziko marina aloha iny fizotry ny tantara iny e. Tafaray ny samy tia. Izay tsy iza fa mpinamana ihany. Mety hanao ahoana re no fitohizan'iny tantara mahafinaritra kely iny e? Hum. Mety tsara amiko aloha izy e. Sady toa neken'ny foko avy hatrany. Sa ity izaho lasa nitovy tany tokanga aminy ity ve no mampety ny fandehan-javatra e? Asa? Tsy haiko aloha fa aleo alamina tsara ny sera ato anaty Facebook ato dia ito e. Ss, milamina koa ity fatin-javatra ity ko. Ss, mahakamo. Ha, io eny fa namaly. Aya, mety izany. Aleo mihaino kely koa androany. Akaty hono izy. Aleo marina izy mankaty fa tahaka ny tsy mety raha za no makany fa mety hanahirana amin'ny ray aman-dreniny izany ka. Fa mahagaga tokoa nefa toa tsy mba bedy mihitsy ny sipiny amin'ity revy tsy lany ity e. Sa efa olon-dehibe ve? Sa mety hoe efa notezaina tamin'io mihitsy ka miandry fahatsiarovan-tena vao miala na miezaka miaina ara-dalàna ao anatin'ny filibana? Ah, aleo tsy hamaly fanontaniana ohatr'izany fa tsy fotoanany izao e. Hmm. Aleo tsy hanaiko ary izany ka. Zay. Voaka kely indray izany ko. Eh, tonga sahady aty ry Mahery fa misaotra betsaka nanatitra dia manaraka indray za makany a. Ah, tsisy fisaorana akia. Ny tokony ho nataoko ihany ange no nataoko e. Eh. Na olon-kafa aza aterina maika fa ianao indray ve no lasa tompon'ny mangatakatiny e. Marina izany Malala. Malalako moa ô. Eh, malala anao tokoa. Tena malala anao tsy mahafoy anao e. Izany. Mhm. Tonga amin'izay? Mhm. Eh, eto angamba no miverina dia eh, manao bonne nuit sady ho an'ny malalako a. Manofisa a. Eny ary e. Ny fanomezana tsara indrindra sisa no saika adinontsika. Eh, tsy adinoko ka. Mhm. Ao ary izany e. Bisous. Bye bye. Bye bye. Aleo antsoina kely ihany ny razak'i na dia izany aza ka. Ary toa tapaka sa notapahana e? Ary iza ary ity miantso ity? Allô? Hay ve lahy ihany e? Ah, ao tsara ka. Eh, numéro-n'izy ity antsoin'ny lahy anahy ity ka. Hay ve e? Nitapahan'ny lahy zany ny antsoko dia niantso ialahy fa misy fahana be dia be tsy lany ao amin'ny numéro-n'le tsiankely miaraka amin'ny lahy. Eh, misaotra e. Eh. Ka zay mihitsy ange no niantsoko e. Hein, tena tsy maintsy nody aloha ry bainina a! Miantso ihany aho raha mbola miverina avy aty e! Ok, zay rangaha fa misaotra betsaka a! Mazotoa dia mandra-pihaona e! Hein, veloma amina rindran-keliko ao e! Zay dia tonga sady aho. Eto amin'ny ala fa tsy tonga any amin'ny fiantsonana intsony ka. Lavitra be raha mbola any. Ah, misaotra ry zoky fa tonga soa, misaotra betsaka e. Ka tsy mahery ve ry tazako mivoaka anaty tomobily ry e? Sa ny masoko no mamitaka ahy? Oh, tena izy io ka! Aleo andrasako eto fa maka aty rahateo ny lalana. Mahery! Tonga soa ianao anaka? Neny marina. Ie. Eh, tratra soa koa ianao. Salama tsara? Ie, salama tsara. Ianao manao ahoana? Ah, salama tsara ary neny. Tsara izany. Eh, manaona daholo ny ao an-tananao ka. Tena efa ela izay tsy nahatety ahy izay a. Ah, mbola tsara daholo ao ireo ka. Ay. Hum. Fa hono aho e. Ino ary neny? Tampotampoka be anie izany fahatongavanao izany e. Fotoana fiarahan-tsasatra sahady ve izao e? Sa Misy inona? Sao dia misy olana any anaka? Aa, tsy misy olana ka. Any ary milamina tsara kosa. Raha mba fantatrao mantsy ry neny ny antony nodiako a. Eny e, tsy maintsy ho fantatrao ihany izany rehefa any an-trano. Hay, tsara izany raha tsy misy olana ka. Ah, tsisy olana ry neny a. Sao mantsy ka izany no nahatongavanao tampoka be ohatr'izao. Mampisalasala sy mampieritreritra ihany anie izany ry Mahery e! Tsisy re ry Neny a! Lavitra anie io toerana io e! Ary tsy fombanao izany tsy mampilaza alohan'ny handeha izany. Taiza izao no nakanao saran-dalana fa tsy nanavatravatra aty aminay mihitsy anie ianao e! Sady jereo koa fa. Aoka re ry Neny fa rehefa any an-trano izy mazava aminao a! Ein! Ohatran'ny efa fantatr'i Neny hoe misy olana izany tiako izany. Za tsy nanana saran-dalana akory fa tany Anarina no naka. Henjana be ity tantara ity. Marina izany anaka. Hum, fa rariny ihany anie aho raha hisalasala sy hiahiahy raha ary hoe tena hoe gaga mihitsy amin'izao fahatongavanao tampoka izao e. Ohatran'ny jereko izy tompo izay. Tsy mazavazava ka. Dia toa izay sy toa izay ry dada sy neny ny antony nodiako ka tsy haiko raha hanome tsiny ahy nareo na hanoro hevitra ahy na handatsa fa hum. Tsy haiko izay mety hataonareo fa vonona ny amin'izay mety hitranga rehetra e. Hum. Tena henjana izany anaka. Fa dia naninona loatra no tsy nahomby tamin'ny fianarana ka niafara amin'izao fidiny izao lesy ry Mahery e? Ny vatsy mba niezaka ihany izay nandefa ho an'lah. Ny vola ilaina any am-pianarana nalefanay daholo izay ilaina. Dia vita n'inona loatra lesy ny nampadamoka ny fianaran'lah ko. Nefa mba efa nisosasosa tsara ihany tamin'ny voalohany e! Tena tsy hitako intsony izay ho tenenina ry dada. Hum. Efa mba nitifi-danitra ihany aho fa Tanety aza tsy voakoriko. Amin'izao dia nandamoaka sy nihemotra ny dia. Aleoko mangina e. Na izany aza ange ry dada sy neny be dia be ny asa azoko atao aty ambanivohitra ka aleo aho hitady aty na dia haiko hoe manahirana aza. Eny e, eny e. Hevitra mety tokoa izany tenin'lah izany fa Toa mbola te hanontany an'lah hoe dia tena tsy nety intsony izany ny fanohizan'lah fianarana amin'io sampana narahan'lah io? Fa sao dia mba voaroaka ara ny tena marina ialahy ity ry Mahery a! An? Za koa ve ry dada dia mba ho voaroaka izany a! Sa hoe tsy noho ny ditra no tian'i dada hatongavana amin'izany fa noho ny hoe zavatra hafa ohatra, tsy haiko e! Asa, angambako! Ah, zavatra hafa angamba no mety hahavoaroaka fa tsy dia izany ditra izany ry dada. Tsy fombako izany e! Sady tsy voaroaka na voasazy no nodiako fa noroahan'ny tsy fahafaha-manohy fianarana fotsiny re e! Nitapidalaka aleo ohatry ny akora nandady fototra e! Tsy nahomby dia tsy mety intsony e! Aa, aleo ary dada hiverina hiasa aty ihany e! Tena loza koa ity nataoko. Jereo raha tsy kivy sy diso fanantenana tamin'ny nataoko ry dada sy neny. Lozina ry ity Randriamanitro. Eh, tsy afa-manohy fianarana intsony aho raha tsy mifindra sampam-pianarana hafa izay mbola fifaninanana no nidiranao e. Sady mbola handoa vola be indray koa nge izany e. Ka aleo izay ahitana vahaolana isan'aty no atao ka. Ampiasaina ny azo. Eh, mahereza ry dada sy neny a. Tsy izay lakana miampitana rehetra akory dia ho tody ara-dalàna avokoa e. Misy foana ny solafaka an-dalana indraindray. Ka sendra ny ambany maso izy ity amin'izao ka tsy hita izay atao e! Ny ato an-trano mihitsy indrindra indrindra e! Anako, aza dia mitanondrika na dia izany aza fa fomban-javatra anie izany e! Na dia nisy aza ny fandaniana natao taminao an, adidinay izany ka tsy maintsy natao, fa ianao koa mba nanana adidy, nefa tsy omena tsiny hoy aho na tsara na ratsy toy izao ny niafarany, sady Tsy isika izao koa nge no ndeha hifanebaka am-pitoerana ohatry ny boka amin'ny tanin'andro eto e! Be dia be ny azo atao hanarenana an'izany fa tsy very izany ianao e! Andeha hofohaziko amin'izay Mahery iny hihinana sakafo maraina fa efa andeha hiasa any an-tsaha ity izay ko. Izy ity mbola matory eo foana. Mahery ô! Mahery e! Mifohaza hisakafo maraina fa andeha hiasa eny an-tsaha isika. Efa mazava anie ny andro e! Oay! O ry lanitra ô! Tena nanonofy aho marina. Nanonofy nody tonga hatrany aminay mihitsy. Nofohaziny neny aho. I, inona re izany nofy izany e? Oay! Ok aloha. Tena nofy ratsy izany marina. Tena inona re ny dikan'izany nofy izany e? Hum. Aleo aloha hiarina eto am-pandriana aho dia haka saina tsara fa mandreraka be izany nofy izany. Aleo hivavaka mihitsy aloha fa raha azoko tsara izany dia inona re ny dikan'iny nofy iny e? Oay! Zay vao azoazoko sary an-tsaina. Nody hono aho fa tsy nahomby tamin'ny fianarana. Zay vao azoko amin'izay ka. Tato ato izay mantsy tsy nianatra fa variana tamin'ny zavatra hafa dia tsy ho noraharahiana mihitsy ny fianarana. Ka ny vokatra mety ho azoko amin'izany mihitsy izany ny azoko nofiniko. Tena loza. Hum. Aleo hianatra lesona tsara raha izany ka manomboka izao. Dia ajanona koa ny Facebook mandany fotoana lava io fa mba fotoana fohy kely sisa no laniana amin'ireny. Ary ny sipa ka, ho ajanona koa ve? Aa, aleo tsy ajanona fa tsy handaniana fotoana lava fotsiny e. Tsy manam-potoana lava ho an'ny zavatra hafa ankoatra ny fianarana intsony manomboka izao fa tena henjana be raha tanteraka ny ohatry-reniko. Tsy ny tsy hamono tokoa mampanonofy. Isaorako ianao raha tsy fahombiazana mbola mampanonofy fa raha tsy izany, tena nivarina an-kady aho. Ah, manomboka izao, tsy ariako Razaki, vao mainka tiaviko narindra fa Ho foana kosa ny fotoana rehetra laniana amina zavatra tsy misy fiantraikany tsara amin'ny fanatsarana ny fianarana e. Rehefa mifoha rahampitso dia mba handeha hivavaka maraina amin'izay fa mila apetraka eo am-pelatanan'Andriamanitra izany fikasana vaovao izany. Ny fanadinana koa ity efa herinandro vitsivitsy sisa isaina dia ho tonga. Tena ratsy izay angamba ry dada sy neny dia tsy nahita fahombiazana toy izao fa mety nody maina marina angamba. Hmm. Tena marina, efa mba vahoana hoa. Tena marina izany anaka. Ah, eny e, tsy ny tsy hamono anie mampanonofy e. Soa azy ialahy mba nampanofisiny fa tsy tonga dia nivelesiny tampoka ko. Tena mety be ny fanapahan-kevitra ialahy tamin'izany ka. Misaora ry reto an'Andriamanitra fa fahasoavana izany a! Izany ko! Arahabaina ianao anaka amin'izao dingana vitanao amin'ny fianarana izao e! Eh, ka aleo ry dada sy neny tena hikarakarako fety tena marisaka tsika amin'ity fahombiazako tamin'ny fianarana ity a! Ka asa rahateo efa nanao kely aho tany ka nahafahako nivimbina vola kely e! Dia mba afaka mikarakara an'izany tsara isika e, araka izay tiantsika ho fitalakotrokotrony eo. Eh, mety izany, Mety mety izany ka. Dia izao a, rehefa vita io fety io dia atomboka ny vinavinan'asa ho tanterahako izay eto amintsika ihany moa izany no nananganana azy e. Hay e! Eh, sady efa vita daholo ny fifanaraham-piaraha-miasa rehetra. Mety izany e. Eh, sehatra tsy miankina izany ry dada sy neny fa mampidi-bola, tena mampidi-bola e. Sady hitako hoe mampanan-karena haingana. Zany e. Efa voavinavinako ihany koa ny isan'ny olona ampiasaina ao anatiny fa izany hoe miandry fotoana sisa. Ary saika hoe olona avy ety amintsika daholo ny ankamaroany e. Hay izay kosa aloha e, mety izany e. Hum, ilay izy moa izany ilana olona mampiasa vatana dia ilana olona nahita fianarana ihany koa e. Sady efa maro no hitako e. Efa vonona daholo. Fa nareo fotsiny no mbola tsy niampiomaniko amin'izany e. Ka hono ary ty ry Mahery? Hum. Tsara aloha izany e. Hum. Fa inona aloha le zavatra kasain'lah atao e? Momba ny inona le izy? Toa hampiasa olona maro ialahy hozy ialahy teo an? Eh, izay mihitsy ka. Ary izay mivady koa ve izany mba isan'ny afaka miasa amin'izany raha tanteraka ka? Ha? Ah, le izy aloha izany ry dada a. Hum. Avy tamin'ny fianarana nataoko ihany anie e. Zay io asa io, nahitako an'io asa io moa zany e. Hum. Ah, orinasa fanodinana akora mihitsy le izy de amidy eto an-toerana sy aondrana any ivelany ny sasany amin'ny vokatra voahodina. Momba an'izany nge mantsy le fianarana nataoko e. Eh, Sady eto amintsika no tena mamokatra betsaka ny akora ilaina amin'izy io e. Izany anie no anton'ireny hoe fanentanana tamin'ny fambolena natao ireny e. Tsy za no mandeha taty fa ny mpitondra taty an-toerana no nampitako hafatra dia nanao ny fanentanana rehetrarehetra. Ary noho ny anatra nataonao ihany ange ry dada no nahitako lalana tamin'ilay izy e. Ka inona tamin'ireny anatra nataoko ireny moa lesy izany a? Hoy dada hoe mahaiza mifandray aman'olona, mahaiza manaja olona, dia miantehera amin'Andriamanitra. Izany kosa aloha e. Dia noho ireo rehetra ireo ange ry dada dia avotra ihany tsika izao e. Eny e, tsara rehefa mandaitra toy izany ny anatra lesy a, fa hazavao tsara ihany aloha fa mbola. Eny e, ka mbola nianatra ary dada dia efa nahay nifandray aman'olona, nanaja olona, na namana tsotra io na olon-dehibe manodidina n'aiza n'aiza e. Indrindra moa izany amin'ireny tompon'andraikitra any am-pianarana ireny. Dia izao a, nisy mpampianatra izay nananamana vazaha dia nisy zavatra nampanaoviny ahy. Dia tafaresaka tamin'ilay vazaha indray andro dia nahafinaritra be azy hono ny toetrako e. Tsara kosa izany ko. Dia nandeha teo moa izany ny resaka e, nandeha teo koa ny fotoana. Rehefa vita fianarana aho dia nanontaniany hoe inona moa ny fahaizana manokana anananao? Dia novaliako hoe efa niasa kely tamin'io asa nolazaiko fa nahazahoana vola io aho tamin'io. Vantany vao heno ilay spécialité-ko dia niteny izy hoe mba antsoinao kely ity numéro ity hoy izy afaka herinandro. Miteny anglisy ny olona mandray anao amin'io fa tsy miteny frantsay ohatr'ahy. Dia eny hozy aho. Dia inona no ifandraisan'izany ry Mahery a? Aza maika aloha dada e. Dia izao, nony niantso aho, aika io vazaha io tompona orinasa iray izay dia niteny izy hoe raha afaka manorina sy mitantana orinasa tahaka ity anay ity ianao hozy izy a, dia karakaraintsika ny momba anao. Hay! Dia ataovy ny fijerena ifotony ny toerana nanaovanao azy, jereo hoe ampy daholo ve ny akora mety ampiasaina sy ahodina, dia atao ny vinavina rehetra ny momba ny asa dia alefaso aty, dia tany foana no nandinika ny momba ny zavatra taty e. Ny sasany moa izany nanontaniako ny tompon'andraiki-panjakana sy ny namana taty dia feno ny fepetra avy eo e. Dia amin'izao fotoana izao moa efa vita sonia ny fifanarahana, efa tonga daholo ny fitaovana, efa vonona ny teknisianina rehetra dia kely sisa e, kely sisa. Dia hono indray ho'a ry Mahery a. Tena ho betsaka anie izany ny olona azo asa ao raha izany e. Tena izay mihitsy no kendreko tamin'ilay izy ry Dada a. Izany ko. Efa ara-dalana daholo ange ny fananganana an'io e. Efa vitako avy tany ny fahazoan-dalana ny taratasy rehetra. Efa nisy nanome tany mantsy. Dia olona avy aty fa mipetraka any Antananarivo izy io. Ilay tompon'ny tany malalaka be ary atsimo ary re e. Ka andao amin'izay aloha hisakafo fa efa atoandro anie ny andro e. Sa tsy izany Rosette a? Izay ka! Eh, sady efa masaka anie izy tamintsika nanomboka ny resaka teo iny e. Hay, ka inona ny laoka ao ry Neny a? Efa tsy naka tilapia ao amin'ilay dobo fiompiantsika trondro intsony ve nareo? An? Ka Miandry an'lah mihitsy zay vao mandritra azy tsika maka ny trondro ao e. Aa andao fa ny laoko ao anie voatavo matoy mifangaro voanio e. Ndao. Tsara be zany ko. Ndao tonga de rapitso no haka trondro e. Aka elah ihany no afony ko. Hay, ndao zay natao ary e. Sady tonga de ataoko surprise amin-dry dada any am-pakana trondro any Narindra. Ahafarako de tonga de asaiko aterin'olona any amin'ny dobo de any vao hitany. Milay kosa zany e. Sady narindra zao any efa malahelo ahy mihitsy ko. Hafa kely koa aloha no niova tsy tia revirevy ahy. Niverina nifantoka tamin'ny fianarana dia mba niova koa narindra. Nefa tsy nisy olana tamin'ireo namany ny fiovany. Tena tsara ka. Tena misaotra betsaka lesy ry Mahery tamin'ny fanasana anay ho tonga aty fa Tena mahafinaritra be e! Zany e? Ee, sady mahita tany no miala voly. Mba miaina amin'ny tontolo mihataka amin'ny mahazatra e. Dia mbola mamerina ny fiarahabanan'lah foana amin'izao fahombiazan'lah izao. Tanteraka amin'izay ny nofinofy. Aa, ialahy no isaorana fa namaly ny antso letsy e. Inona lesy no isaorana? Ko zany ko, porofo izao fa mbola mipetraka foana ny maha mpinamana antsika. Tsy amin'ny ratsy na amin'ny tsara sy ny mahafinaritra foana fa amin'ny zavatra rehetra mihitsy letsy e. Na ny fijoroan'ny orinasa, na ny filaminan'ny fiainanay mianakavy sy narindra kely dia mahafaly daholo amin'izao e. Indrindra moa fa amin'izao fahatongavan'ny ray aman-dreniny ety aminay izao. Havoriana sy hafaliana tsy mihoatra an'izao ka. Hum, sokafo tsara ny kibo, miomàna tsara fa mbola ho betsaka ny revy mbola atao letsy e, ankoatra an'ireny efa vita ireny e. Tena marina mihitsy izany ry namana. Hum. Sady tsy vitan'ny hoe rafozan'lahy fotsiny anie izy ireo fa fa avy taminy ihany koa no nanamora ny fampijoroana ny volabe anao aty atsimo tanàna aty io. Sa ahoana hozy tsika? Aa, tsy volako za samirery io fa an'olona maro e. Volan'ny fianakaviana sy ny tanàna iray manontolo letsy e. Eny e, marina daholo izany rehetra izany fa aa, andao amin'izay tsika roalahy ho etsy amin-jareo etsy fa ohatran'ny hoe manao resaka an-jorony eto fotsiny ko. Andao ary e. Andao letsy aloha. Ay, vita ny resadresaka ry izy roalahy. Andao hono isika rehetra hiaraka haka sary aloha e. Araka ny resadresaka nataonay teo mba atao fahatsiarovana e. Ay marina izany e. Sady ny fotoana sy ny fety mandalo fa ny saha sy ny fifaliana kosa ataontsika mitoetra foana re olona. Eny ndao ary e. Tena hevitra mety mihitsy izany ry dada, mety mihitsy. Ndao ary e, ndao fa za koa ary ity efa vonona be ko. Andao ry dada sy neny a, andao tsika rehetra dia samy hakana daholo ireto fakan-tsary ireto. Andao ary e. Renareo teo. Tsiny tsy hamono. Nosoratan'i Elysée Romuald. Nolalaovin'i Sinez Rakoto, Ioly miaraka amin'i Faly sy Iony. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa.